Ary ho an'ny fifaninanana nasionaly eo amin'izay fifaninanana eo anivon'ny AJF izay ihany dia mamita iraka any Toamasina amin'izao fotoana izao ny filohan'ny AJF Andriamatoa John Love mitsidika sy manaraka akaiky ny fikarakarana ny fandraisana ity fifaninanana ity satria araka ny fantatra dia any Toamasina ny faha 26 ka septambra ka hatramin'ny faha 6 oktobra no hotanterahana ny fifaninanana nasionaly. Mitondra fanazavana mikasika indrindra izay fanomanana izay sy ny diany any Toamasina Andriamatoa John Love amin'ity hariva ity. Io moa raha tsika mahafantatra izany mety misy isaky ny faritra zany mety misy taratara kely fa na izany tsy dia tara loatra satria ny Antananarivo efa miditra amin'ny famaranana fa ny aty izany efa vao amin'ny troisième jour angamba ny eto Tamatave eto. Zavatra napetraka fotsiny izany ilay fiadivana amin'ny resaka mercenariat. Izay izany ny tanjona napetraka anay hoe izany hoe ambiance fonctionnaire fonctionnaire napetraka. Izany hoe tsy afaka milalao anatin'ity izany raha tsy mpiasam-panjakana na ECD farafa na ECD sy ny fonctionnaire any izay no afaka milalao ity izany. Hatreto aloha izany mahafa-po ilay izy, izany hoe misy kely ihany satria manova zavatra tsy mora izany manova zavatra izany hoe fa mandeha tsikelikely ary tena iso ideraina ny tompon'andraikitra rehetra rehetra surtout eto Tamatave izany ny amin'ny sport anisan'ny mametraka manaraka ilay zavatra inona ity ifampiresahanay sy Anatratraranay ilay tanjona amin'ity sport ny mpiasam-panjakana. I Tamatave nandray ny championnat national, manao ahoana ny fanomanana? Anisan'izay mihitsy no mahatonga anay tonga aty zao fa mijery zay resaka infrastructure, le terrain zao zao ohatran'ny hoe efa nijerenay daholo, efa vonona daholo fahitako anazy zany satria omaly efa niresaka tamin'ny tompon'andraikitra satria efa milamina ny resaka terrain. Fa ny resaka hébergement angamba satria mety hafa ny manaraka ahoana ny BG na ny olona mandray anjara aty. Fa hatreto izany efa vonona tanteraka le le bureau national ny AGF sy ny eto Tamatave fa hitako ny zavatra nijerenay tao anatin'ny omaly. Ho an'ireo le any amin'ny faritra ve efa vita mandeha tahaka izao daholo ny compétition rehetra? Ah, efa samy mandeha daholo le zany hoe somary efa nanomboka tamin'ny volana juillet ty zany nandeha daholo ny any amin'ny faritra rehetra rehetra any. Ary napetrakinay tsy afaka man tsy afaka mandray anjara amin'ny national zany raha tsy mandray anjara any amin'ny faritra. Zany hoe efa vonona rehefa maro be le liste ny olona mandray anjara tonga ao aminay handray anjara aty Tamatave. Hatreto zany efa miomana ary efa vonona tanteraka le ekipa anatin'ny AGF izay tarihiko mikasika ny organisation ny national. Misy teny tianao hamaranana azy? Ah, miantso ny rehetra rehetra fotsiny aho zany mba hanaraka izay hoe tsy maintsy mpiasam-panjakana fa ho an'izay ministera mbola mampiasa mercenaire dia ho checker-nay ary ho sazianay izay mbola mampiasa an'io ary hanaovana compte rendu any amin'ny lehibeny any satria Tanjona zany dia ambiance fonctionnaire fonctionnaire zany ambiance tsisy chiffre ny apetraka.